Gasy Rakoto. Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao amin'ity herinandro ity. Ilay sary ho nankarin-dRazery. Tantara mitohy nosoratan'i Randriamitosy Jean Bosco. Ireo hamelona ny tantara, Nicole, Daniela, Ny Ony. Alain, Gaston. Mpandray feo, mpandray feo. Joarisetra Randriatsarafara. Alika, efa tokony hivaly ve sa tokony efa hivaly ato ho ato tokoa aloha raha araka ny tenin'ireo mpikarakara e? Tsy haiko fotsiny hoe oviana. Aa, andraso rehefa aza maika amin'izany aloha ianao e! Mba karakarao any moa re ry Neny a! Ianao ve dia tsy mba mahalala olona any ambonimbony any mihitsy e? Mendrika! Tsy mety anie izany eritreritrao izany e! Aa, aoka mihitsy ny fanjakana hiasa milamina. Tsy mety ahoana ry Neny a! Ianao ange mba mpiasam-panjakana ihany e! Sady manana toerana miavaka mihitsy amin'ny maha lehiben'ny mpampivelona anao amin'io toby fampiterahana iasanao io ka! Ry Mendrika a! Zao no lazaiko an-dry a! Ataovy tsara ao an-tsain-dry ao fa fananana toerana ambony amina sehatra fiasana iray dia tsy azo anaovana fanararaotana anaovana hoe teny kofehy lehibe. Ka betsaka ange ry Neny ny manao an'izany amin'izao fotoana izao e! Maro izao ireo ray dia tamiko a, ny efa mahazo asa any amin'ny toerana samihafa any. Mba nanontany ihany aho dia hoe manana havana sy olom-pantatra any amin'ny minisitera any hono ry zareo. An? Olona tahaka ny inona hoe ny fantany? Hoe lehibe ambony toy ny direktera jeneraly, lehibe ana sampan'asa, ny sasany hoe dadatoa sy ny sisa e! Hum! Raha izay aza ry Neny a, niteny mihitsy hoe sipany hono no nampiditra azy. Nefa io olona lazainy fa sipany io efa manambady ry Neny a! Iza akia hono izany ary aiza an? Hany ka nanontany azy aho fa tsy niteny izy, tsy azo ambarambara hono hoe. Ka hitan-dry amin'izany ary! Matoa anie izy nanafina tsy nanambara azy tamin-dry dia fantany fa zavatra tsy azo atao izany e! Ka dia izay izao no saika mba niangaviako an'i Neny dia Neny indray no tsy mety ko. Hoe hanao kolikoly hampiditra an-dry ve? Hum. Ka ny ankizy ary ange ry Neny efa mba mivelona daholo e! Sanatria e! Za ry mendrika dia izao an! Aleoko mijery an-dry mijanona tsy an'asa eto amiko eto, toy izay mahita an-dry hoe manana asa tsara noho ny risoriso nataoko. Tsy mendrika ahy izany ka! Raha toa ka manao an'izany aho dia tsy hamelona an-dry fa hamono an-dry. Ka za ve izany ry Neny dia hijanona eto foana tsy an'asa tahaka izao ka! Aza manana ahy any amin'izany ry fa eto aho hanao izay mety amin'ny fiainantsika e! Misaotra ry Neny a! Fa izao ary Neny a! Maika be nga ianao? Fa misy inona indray e? Aa! Tsy maika anefa tsy maintsy mandeha mamonjy asa koa. Tsy izany mantsy ry Neny fa saika mba hitazona anao vetivety aho. Tsy maharitra fa dimy minitra raha ela indrindra. Lazao re ry Mendrika fa mihaino aho. Na ho ela aza dia afaka miandry aho. Tsy ho ela ry Neny a! Ka inona ary hono e? Neny ô! Mitony tsara aloha Neny e! Ambarao re ry Mendrika, mihaino anao aho. Neny a! Mitoe-jaza aho. Neny a! Mifona aho fa nanao tao foana e! Nanao zavatra tsy ampiheverana ny hoaviko. Mifona aho fa manala baraka anao ry Neny a! Inona moa no nahafantaran-dry fa mitoe-jaza ndry a? Ka tsy nandeha intsony ange ny fotoanako ry Neny e! Vao fantatro fotsiny fa tsy nandeha nefa efa fotoana tokony nandehanany dia nanapa-kevitra nanao fitiliana. Hay nanao fitiliana ndry? Ie! Tsy niera taminao akory aho ry Neny fa avy hatrany dia nandeha. Dia mitombina ny eritreritro. Nanamarina an'izany vokatra izany ny fitiliana nataoko dia mitoe-jaza ary Neny a! Mendrika ny zanako. Neny a! Mifona aho fa nanao izay nampalahelo anao e! Tsia ry Mendrika a! Avia, avia ho fihiniko izany zanako izany. Tsy misy alahelo ato amiko na kely aza. Faly aho. Midera ny toe-tsainao aho. Marina fa hoe solafaka ndry, nefa mahalala ny tokony hatao manoloana an'izany. Nanao fitiliana naka toky tsara. Izany ve ry Neny? Tena tsy malahelo izany Neny izao? Tsy mibedy ahy izany Neny e? Mahafaly ahy izao ataonao izao ry Mendrika a! Raha tahaka anao daholo ny tovovavy voadona tahaka izao ka manao izay dingana nataonao izay dia handroso ity firenentsika ity. Inona ary Neny? Dia inona izany no tokony hataoko ho toy an'izao? Aa! Aza matahotra fa eto aho e! Hanampy an-dry amin'izay tsy maintsy ary tokony ho atao. Mpampivelona ange ny asako ry Mendrika e! Fantatro ange izany e! Efa nianaran-dry tany amin'ny sekoly fiomanana ho mpampivelona koa ny fitandremana rehetra mifanandrify amin'ny fitondrana vohoka. Sa. Tsy diso ny teninao ry Neny a! Taranja iray hibahan-toerana mihitsy izy io ka haiko tsara. Tsy misy atahorana izany e! Milamina isika. Misaotra ry Neny a! Tena tiako be Neny. Afaka mandeha mamonjy toeram-piasana amin'izay ianao e! Izay ihany ny resaka tiako hampitaina amin'i Neny. Hay! Aiza ihany ary? Efa firy izao? Izao mihitsy ilay tena mba tsy tiako ka! Efa mba nifanaraka izao fa samy hanaja fotoana, nefa izaho irery ity no toa mitonantonana eto toy ireny hoe tsy manan-katao ireny. Tena mandreraka mihitsy ianao ity ry Feno a! Manahoana aloha ny malalako e? Ao aloha bisous kely e! Noheveriko fa tsy tonga ange ianao e! Ry Sarobidy a! Oviana no efa nametraka anao moa e? Oviana no nisy fotoana nifanaovantsika dia hoe tsy tonga aho? Ka ianao ela beko. Tsy aleo ve mba tara kely toy izay tsy tonga mihitsy e? Eny e! Eh! Dia ahoana ary ilay pro e? Ohatry! Ka tsy eo any amin'ny dokotera moa no fanarahantsika? Hay moa, andao arako. Nefa aleo aloha hipetrapetraka kely fa ohatran'ny mbola sempotra be aho izany. Ô ry Feno a! Sao dia mba tsy mazoto ary ianao ity? Tsy malaina izany ary sa? Aleo mba hiandry kely 15 minutes na 20 minutes fotsiny tsika izay vao mandeha e! Aa! Andao handeha fa tsy mety izany. Ianao koa o! Mba manana ny tokantrano sy ny ankohonany ny dokotera koa asaina miandry ao ve e! Efa ora firavan'ny mpiasa izao. Tena tsy resy lahatra izy marina. Andao ah! Mitsangàna ianao dia ndao tsika handray taxi. Amin'ity embouteillage manao toy vakana ity, sady amin'izay tsy mihetsika mihitsy. Aa ka, andao handeha tongotra. Za kosa tsy handeha tongotra ka. Ary aleo ara tsy mandeha e. Ahoana? Izany. Tsy handeha e? Eny hoa. Fa misy inona indray ry Feno a? Afaka ajanona anie ny androany fa rahampitso tsika mandeha maraina be e. Aa, tsy maintsy androany. Efa androany ange ny fanarahantsika sy ny fametrahana tamin'ny dokotera e! Raha tsy zazakely izy ity ka anaovana fotoana tsy maty ohatr'izany. Ka tahaky ny tsy mazoto ary sarobidy a! Feno a! Tsy manaiky aho an! Sangisangy izao ataontsika izao, tsy hamelako! Ssss! Ianao koa rangahy mahasosotra ka! An? Masosotra? Tsy maintsy mandeha tsika izao anio izao ihany! Ka raha tsy handeha anefa dia inona ny azonao atao eo e? Mandehana ianao irery mankany. Inona koa ity vavanao? Ndany e! Tsy handeha e! Handositra adidy? Matahotra fa sao dia marina ny fitsapana atao? Izao no izy e! Mandehana irery ianao any dia teneno dokotera fa tsy nety nandeha aho. Tsy handeha izany ianao? Tsy handeha aho a! Miomàna ary fa any am-ponja ny hiafaranao. Mitady hiala tsy handositra tsy ho rain-janako? Tsy misy miala na handositra eto ry sarobidy a! Fa za aloha zao a tsy ho any ah! Tsy hitako ze ilana ny fanaovana test any, efa fantatra fa bevoka ianao k'inona ndray? Marina anefa bevoka e! Fa ny tena andehanantsika any dia ny hahafantarana hoe tena ianao ny rainy. Sarobidy a! Rehefa dinihako anie zany teninao zany dia misalasala ianao e! Na za na lehilahy hafa ny rain-janakao. Tenin-dehilahy ny ahy e! Tsy ho any ah! Tsy misy an'izany! Fa zao a! Fa miaiky ve aloha ianao hoe ianao ny rain-janako e? Azoko ekena ihany saingy. Fa saingy ahoana e? Io ary le atahorako. Mitady handositra ianao ry Feno a! Miseho sahady le ahiahiko. Ambarao amiko ary aloha fa tena za ary za irery ihany no miaraka aminao e! Andray ry Feno, tsy mampirafy anao anie ahy e! Huh? Fa inona aloha no tena manosika anao ho any e? Ha? Ka mba iarahantsika mahita fa tena anao ity zaza ato an-kiboko ity ry Feno a! Ka raha za irery no miaraka aminao dia tsy hitako nge izay hanaovana test e! Ary raha manaiky aho fa izany indray dia mbola hisisika ho any ihany ve ianao? Fantatro ny sain'ny lehilahy ry Feno a! Mody mba manaiky am-bava eo fa rehefa tena tonga ny tokoa dia tsy mahamenatra anareo mihitsy no mivadika. Tsisy an'izany e! Tsy misy afa-tsy ny test ihany ny porofo tsy azo lavina amin'izay vokatra asehony eo. Amin'izay koa milamina ny ahiahinao amin'ny hoe sao dia misy olon-kafa miaraka amiko. Ekeko fa zanako io e! Nefa averiko ihany, raha dinihako, na ianao aza anie misalasala ny mety hoe tsy ho ahy io zaza io matoa misisika amin'ny fitiliana e! Ianao irery ry Feno no miaraka amiko a! Tsy mino an'izany aho ry Sarobidy a! Eo ianao fa lasa koa ka! Ataovy ny fotoananao sy ny dokotera, zakao irery ihany ny anao ny vokany. Feno! Ary ho aiza ianao e? Andraso aho! Aa, any amin'izay rain-janakao ianao mitalao fa tsy aty amiko a! Andray! Feno! Feno a! Aza mandeha ianao! Tena bevoka ve sarobidy? Dia zany rain-janany? Nefa tsy azo antoka loatra ny filazany fa za rery no miaraka aminy e! Mbola tsy ampy iray volana izay no niarahanay nefa dia efa zao sahady. Ss, tsy maintsy efa nisy bandy talohako rangahy tany ho any ah! Eo ianao sy ny tranonao ra sarobidy ah! Tsy misy azonao atao sambo dokotra izany eo. Misy inona ary? Allô? Manao ahoana Mendrika? Salama tsara ka! Hay! Fa misy inona? Hum? Zao ve? Ary raha mba miandry kely rapitso? Hum! Tsy maninona ka! Mipetrapetraka maka saina ato an-trano ato fotsiny. Hum! Zany ve? Eny ara fa ho avy aho e! Eny e! Ho avy ah! Aza manahy akia ry chérie ah! Inona ary no niantsoan'i Mendrika maika tahaka an'izao? Aza hitako ka loza iray hafa koa no hiseho any. Ss! Any rangahy mahita azy e! Efa vonona ny handeha koa ka tsy asiana olana izany. Somary lavidavitra ihany iny lalana mankany iny ka aleo manainga avy hatrany. Tena tsy matoky ahy ve ianao ry Feno a? Tsy misy lehilahy miaraka amiko afa-tsy ianao anie e! Ianao mantsy no voaloham-pitiavako. Ianao no nanolorako ny fahadiovako. Ianao no rain'ny zaza ato an-kiboko. Mino sy mahatoky anao ary Mendrika a! Aza omena tsiny anefa raha toa ka mba hanontany kely. Dia inona ary no tianao hanontaniana e? Tsy mba solafaka tamina lehilahy hafa ve ianao na koa sao dia nisy nanorana an-keriny tany ho any? Aa, tsy misy ry Feno a! Fantatro ny ao anatin'ny eritreritrao. Hum? Eritreritra inona? Fantatro fa mitady handahana ahy ianao e! Mikasa handositra adidy. Ee, diso be izany eritreritrao izany ry Mendrika a! Izany no marina e! Fa izao anefa an! Ahoana? Ambarako anao ny ato am-poko. Teneno e! Tsy mitazona anao aho ry Feno a! Raha hoe mieritreritra ny ho afa-baraka ianao amin'ny tany ama-monina dia afaka miaina milamina. Hum? Tsy azoko. Raha toa ka menatra ianao an, dia tsy hanome henatra anao aho. Amin'ny fomba ahoana anefa e? Tsy manery anao hanambady ahy ry Feno a. Raha toa ka hanambady olon-kafa ianao dia isan'ny hanome tsodrano anao aho. Za ange ry Mendrika tsy milaza aminao fa handositra e! Feno a! Na tsy lehilahy aza aho an, dia fantatro ny fomban'ireo lehilahy maro manoloana ny toe-javatra ohatr'izao. Fantatr'ireo ray aman-dreninao ve izao aloha e? Eny e, fantatr'i mamanay tsara mihitsy sady efa nambarako azy. Ary dadanareo ka? Ianao ty ve mianiany ry Feno sa maninona? Mananiany ahoana koa ary? Efa impiry nambarako anao moa fa za sy ny reniko irery ihany no miara-monina, tsy mba nahita an'izay ray niteraka ahy hatramin'izay. Ah, azafady, hay tokoa moa. Efa fantatrao fa mody gaigy eo ianao e. Tsy hoe gaigy fa tena miasa ny saiko ka aza omena tsiny moa e. Inona moa no mampiasa ny sainao e? Fantatro na tsy ambaranao aza ry Feno a. Inona no fantatrao an? Fantatro arak'ilay voalazako fa mikasa handositra ianao. Ny handà tsy ho rain-janako no mampisavorovoro ny lohanao ao izao fa aza mandainga ianao e. Ans. Andao aloha ovana ny resaka ry Mendrika ka. Zahay ary. Tsy te hiresaka an'io ianao dia mitady hamely ny lalana? Tsy manakana anao ny amin'izany aho e. Sady tsy mitazona anao aho araka ny efa nambarako teo. Ianao ity ry Mendrika tena miahiahy zavatra tsy eritreretiko mihitsy ka. Tsy diso mihitsy aloha aho fa hitako sy fantatro fotsiny amin'izato ianao toa te hiolakolaka e. Mba tsy hanananao eritreritra hafa ary dia tsy maninona fa tsy hanova resaka tsika e. Ianao ihany oko. Za tsy manisy olana amin'izany resaka tianao atao izany ka. Eh, dia ahoana hoy mamanao rehefa nandre ny fanambaranao izy? Oh! Izy moa haninona fa nihaino ahy tamim-pilaminana tsara mihitsy. Izany ve? Dia tsy mba nibedy anao ve izy? Aa, neny izany tsy mba mibedy ahy. Mbola tsy nibedy ahy izy hatramin'izay nahatsiarovako saina. Tena mba hafa indray izany reninao izany ka! Tsy mba tahaka ny reny rehetra. Mba tiako ho hita an! Afaka miandry azy eto ianao raha te hihaona aminy e! Fa hariva anefa izy vao tonga. Tsy ho avy misakafo atoandro ve izy? Aa, tsy ho avy izy fa efa niantso ahy teo. Hay! Sady matetika tahaka izany foana ny ataony isan'andro. Misy azy izy efa alina mihitsy vao miditra ny tranoko. Aa, fa inona ny ataon-dry Mendrika? Mpampivelona ange ny reniko ry Feno e! An? Niantso ahy izy izao talohan'ny nahatongavanao teo fa hoe misy miandry vohoka efatra hono tonga ao ka samy ho teraka androany daholo. Hay ve e! Dia tsy maintsy miandry an'ireo izy. Tsy azony lozana na dia ho sasak'alina aza vao vitany izany. Hum, fa angaha hono tsy mba misy mpanampy mihitsy izy ka? Hay! Tena misy dia misy tokoa re ry Feno a! Efa misy mpanampy ve dia tsy mba apetraka amin'izy ireo fotsiny izay tokony hatao dia mandeha mody aloha e! Afaka mahazo valiny mahafa-po anao tsara ianao ry Feno rehefa tonga eo izy a, raha toa ka hiandry azy ianao. Izy tenany mihitsy no hiresaka aminao amin'izay. Eny e, mety hiandriandry azy eto ihany ary Mendrika a! Raha toa ka ho alina dia hum, mety tsy ho andriko ko! Izay tianao ihany oko, tsy mitazona anao ary tsy mandroaka anao ihany koa. Afaka misakafo eto ianao. Izay tianao anefa na hisakafo miaraka amiko eto ianao na ho any ivelany na ho any aminareo koa. Aleo angamba ho any ivelany ka manahirana ahy raha toa ka sakafo efa natokana ho anao sy ho anareo mianaka no mbola ho andraisako anjara indray. Sady raha toa ka tonga tampoka eo izy dia ho sadaikatra mahita antsika. Toy ny hoe manararaotra ny tsy maha eto azy isika. Ô ry Feno a! Tsy mba aminay, tsy mba amin'i Neny izany toe-tsaina eritreretinao izany ka! Izao no ataoko anao a! Raha tsy mihaona aminy ianao androany dia mitadiava fotoana hiresahana aminy fa ho hitanao izany hoe reny mpampivelona izany. Ho voatsabo avy hatrany io sainao maramara io. An? Saiko maramara ahoana koa e? Maramara e! Toa mba misy hatsarana ihany nefa mifangaro ao koa ny haratsiana. Za kosa tsy ratsy saina izany ry Mendrika a! Eny ary e! Ao fa atao hoe ratsiratsy fotsiny raha izany no tianao e! Fa hono hoa ry Mendrika, inona moa no antony tsy mba nibedesana an'io fony ianao nanambara taminy fa bevoka? Dia mbola manamafy ihany aho fa andraso izy dia izy no hanome valiny mahafa-po anao amin'izany ry Feno a! Ary maninona ary no nambaranao taminy fa bevoka koa ianao e? Io ary fa mipoitra ihany ny maha maramara saina anao. Manontany fotsiny aho re a! Mitady hampiditra any amin'ny kizo ianao? Hampiditra anao any amin'ny kizo ahoana koa aho e? Amin'iza ary no hanambarako izay momba ahy raha tsy amin'iny e? Efa fantatrao fa tsy manana afa-tsy izy aho. Eny ary e! Fa zao a! Efa eo ihany isika ka anontaniako mivantana mikasika ny rainao ianao. Fa maninona anao ny raiko e? Dia tena tsy fantatrao ve? Mbola tsy nahita azy mihitsy izany ianao? Tsy fantatro sady tsy mbola hitako, ary tsy ato an-tsaiko akory ny mikasa hafantatra azy sy hahita azy e. An? Fa inona ny antony ry Mendrika? Milamina ny fiainako miaraka amin'i Neny ry Feno a! Tsy mba nandre fitarainana tamin'ny fitaizana sy fanabeazana ahy izy, ary amin'ny fiandrasako vohoka aza dia efa milamina tsy misy tomika ny hiatrehako fiterahana. Ah! Milamina tsara izany ny jerinao. Dia ny reninao irery tokoa moa izany no misahana anao e? Mba te hanana an'izany herim-po izany aho. Izao no ataovinao an-tsaina ry Sarobidy a! Inona izay ry Dada? Tsy maintsy ataonao izay hahatongavan'io tovolahy rain-janakao aty an-trano. Tsy maintsy tongako aty io ry Dada fa aza matahotra ianao a! Dia ataoko malala ny anarako izy raha toa ka be hevitra ny tsy hanambady anao a! Hono aho sarobidy. Ahoana izay ry Dada? Tena miaiky ve le zatovolahy rain-janak'i ndry? Miaiky izy ry Dada a! Nefa niteny tamiko izy fa sao dia hanolo-kava anie hono e! Zany e! Ary sao dia mba misy tovolahy hafa kosa aloha miaraka amin-dry any e? An? Aa! Tsy misy an'izany kosa ry Dada a! Fa za ve adala aminareo e? Ka maninona ary raha manao fitiliana raha toa ka misaina an'izany izy ka? Efa tena nifanaraka tokoa izahay ny amin'io saingy tsy natao indray. Tsy natao indray e? Fa ahoana? Tsy nety ho niroso indray izy rehefa tena naingo zaiko. Izay le ratsy izay, ny mikasa ny handositra? Izy aloha tsy manam-pikasana ny handositra izany e! Efa niaiky izy fa rain-janako. Dia efa niteny taminy aza aho hoe tokony ho avy aty izy androany harivako. Hay! Andrasako izany e! Hum! Io ary izy fa miantso ny dadako. Allô? Feno? Ahoana? Fa ho avy ihany ve ianao e? Efa miandry mantsy izay. Oadray, za sy dadako iza indray e? An? Fa ahoana indray e? Tsy azoko koa izany ianao dia rahoviana indray? Eny indray ary e! Hum! Inona indray hono no lazainy teo? Hum, tsy ho avy indray hono izy ry dada. Zay ary! Tsy te hiseho zany izy hoa! Fa ahoana hono e? Hum, misy dia tsy maintsy alehany hono ianioko. Ho aiza? Dia rahoviana indray zany izy no avy aty? Tsy haiko na ho aiza na ho aiza fa mety haharitra herinandro hono e! Dia miandry izany tsika ko. Tsia! Tsy misy akiandriandry izany fa zao anio dia anio zao ihany! Ndao andehanana any an-tranony any mihitsy, mitady ho fetsifetsy. Ka mety tsy any an-trano nge izy ry dada e, mety mbola any ivelany any. Ianao ve momba azy sa tsia e? Antsoy izy dia andeha isika, vonjena any amin'izay misy azy any e! Antsoy! Oay, an'iza koa ary ity fiara be hetsika tsy misalasala an-tokotany ity e? Hum, ary toa sarobidy iny mivoaka iny, ary izy ity lehilahy miaraka aminy. Oay, toa mivatravatra fahamendra ry zareo izany. Andray, dia tsy mba niandry hampandrosoana akory. Ialahy no Feno? Manahoana tompoko ô? Elah ve hoa no antsoina hoe Feno toa tsy valian'lah akory ny fanontaniako? Ilaozan'lah mihanahana fotsiny eo. Izy no Feno ry Dada a! Izy kosa ary Feno ny raiko niteraka ahy. Hay, faly mahafantatra anao tompoko. Mahazoa toerana. Manahoana aloha nareo e? Ee, tsy ho lany andro amin'ny fiarahaban'lah fa zao fotsiny. Tsy maintsy alain'lah vady ny zanako vavy. Miala tsiny ry Feno fa tonga tampotampoka tsy nampandre anao zahay a! Haka vady ny zanako ialahy sa tsia e? Miala tsiny aho ry dadan'i Sarobidy fa tsy afaka hamaly izany fanontanianao izany a! Huh! Tsy afaky ny hamaly? Fa tsy mahay miteny nga ialahy? Moana? Moana ve aho tompoko dia afaka hiresaka aminao eto aho? Ka valio ary ahy e! Raha izao ataonao hitako maso izao dia tsy azo valin-teny amiko mihitsy aloha ianao e! Ary manao be loha ange ialahy izany e! Mba asio fanazavana na antony aloha izao teneninao izao raha tsy mahadiso tompoko. Elah indray izany no hibaiko ahy? Mitady hitsoaka mantsy a! Moa tsy androany amin'izao ora izao no tokony ho tonga any aminay ialahy io? A! Tsy mandà an'izany aho tompoko. Tsy mandà ka nahoana no tsy tonga ka? Ka efa niantso nanazava ny antony tamin'ny sarobidy ange aho radada e! Hum! Niantso tokoa ialahy fa antso milaza fandosirana ny antso nataon'lah. Sanatria amiko ny handositra tompoko ô! Handositra amin'inona moa? Handositra adidy ka inona indray ka? Moa tsy bevoka an'lah zanako? Ny hanalavitra azy no tanjon'lah. Hitsoaka mba tsy ho tratra na ho fantatra hoe rain-janaka. Ok aloha mody hodiako fanina ity fa miseho an'idry a! Rain-janaka amin'ny ahoana moa tompoko fa tsy azoko? Vonoiko ialahy a! Bevoka an'lah sarobidy zanako k'inona indray? Ahoana moa no avy hatrany dia asahinao miteny fa za no rain-janaky ny zanakao? Ka za tsy mahalala afa-tsy elah e! Aa, laviko izany radada a! Andray ry Feno, nahoana ianao no miteny an'izany? Zany no izy ry Sarobidy a! Tsy rain-janakao aho! Huh! Tian'lah zany ny andeha any am-ponja? Ka tsy misy porofo azonao hitazona anah amin'izany radada a! Matoa elah tsy nety namonjy dokotera hanao fitiliana dia matahotra ny ho fantatra e! Hay ny handositra ny masaka ao an-tsain'lah ty! Mazava ny teniko ry tovolahy, tsy maintsy atao ny raharahanareo. Fonja no miandry an'lah raha toa ka tsy manaraka an'izay elah. Andao isika ry Sarobidy andeha. Raha sitrakao ry dada dia avelao aho mba hiresaka mitokana amin'i Feno eto. Ee, tsia, tsy maintsy mody miaraka amiko ianao. Iza no mahita raha vonoin'io tsy mahataho-tody eto ianao raha izaho no mitohy? Tena tsy izy loatra kosa izany teninao izany radada. Tsy mpamono olona kosa aho e! Zany no izy letia a! Mbola vava ny renin'lah fa hahita sandry elah. Za mihitsy no hamono an'lah raha mitohy izao tsy fanarahana izao. Matoky aho ry dada fa tsy hahavita hamono an'izany izy a! Eny ary e! Dimy minitra no omeko anareo. Zay fa miandry ao anaty fiara. Tandremo anefa ry tovolahy a! Raha tsy mivoaka amin'izay fotoana nomeko izay io zanako io dia taperiko ny ain'lah! Zay ry Feno a! Tsy maintsy mivady tsika. Biby ange iny raiko iny e! Biby hoy ianao teo? Tsy te ho vinantona biby kosa aloha e! Mba fomba fiteny izany ry Feno a! Mba zanak'olona tahaka izao ihany nefa hiteraka tsy hanambady e! Zanak'olona biby hiteraka tsy manambady? Enao ty koa a! Efa hoe mba fomba fiteny fotsiny hoa zany. Aa, fantatro re zandry sa Tsy te higadra aho saingy mila mandinika ny tenin'ny rainao reko rehetra teo. Fa ny mahagaga ange ry Feno nandavanao ka nilazanao fa tsy rain-janako ianao e! Ka ty dadan-dry tsy azo andaharana tiako a! Mandehana anao fa soa ahitan-doza eto ka! Eny ary e! Fa tandremo mandositra eo fa tsy ho afaka makaiza ianao a! Ianao koa izany e! Fitoriana roa sosona dia ny hasin'i neny dada ny hanjo anao raha toa ka tsy hanambady ahy ianao. Mazava aminao izay? Mazava e! Tsy marenina koa aho. Fa mikasa ho aiza moa ianao milaza hoe tsy ho eto io ry Feno? Raharahanao inona moa izay alehako any e? An? Mandeha any ianao fa miandry le biby ao anaty tomobilina ao. Miomàna andeha hivavaka ry Mendrika a! Miomàna fa tsy laitrako anie ilay tara fidirana e! Tahaka ny tsy mazoto ary Neny a! Hum! Fantatro. Tsy miafina amiko ny mampalaina an-dry fa menatra an'io kibo be ndry io ndry e! Tsy izany mihitsy ry Neny a! Hay hay hay! Aza mirona andainga eo ary Mendrika a! Tsy zazakely anie aho e! Andao hivavaka! Ka ataon'ny olona resaka sy tondro molotra fotsiny ihany ange za ry Neny e! Tsy sakana ivavahana izany ry Mendrika a! Avelao hiresaka izay hiresaka! Ka mahamenatra ange e! Ny inona? An? Ny vehivavy bevoka tsy manambady? Hum! Tsy eritreritr'olona miatrika ny fiainana izany e! Io henatra io no hahafaty sy mahatonga ny tovovavy hanaonao foana! Menatra tokoa ry Neny a! Ndao fa za no hiaro-anao sy hitsabo an'izany henatrao izany e! Ka na ianao io aza ho lefy laza sy hetry voninahitra amin'ny hafanam-ponao ao am-piangonana ange e! Ô ry Mendrika! Tsy voninahitra ny tadiaviko amin'ny fanompoana. Adidy no ataoko amin'ny maha zanak'Andriamanitra ahy. Raha misy miseho be resaka any ka fantatro dia izaho ny hanome lesona azy. Eny ary e! Hiomana aho. Ary haingankaingana ary e! Tena marina ny tenin'i Neny. Za tokoa no ratsy fisainana mitady sitrim-belona ato an-trano ato fotsiny. Soa ihany fa nisy azy ny fiainako. Raha tsy teo angamba izy efa zavatra hafa no niseho. Ary ity izy dia tsy mba manadihady mikasika ny rain-janako akory. Tena hafa tokoa raha iny neniko iny ka. Vita ve ry Mendrika? Vita ve hoa andao amizay fa tara e! Ho avy ary Neny a! Mandroso ianao ry Feno a! Ie. Fantatry ny reninao ve ny fisiako sy ny momba ahy? Ah, tsy fantany ka. Za tsy nanambara, izy koa tsy nanontany. Tsara kosa izany a! Tsara? Aiza izany no ao an-tsainao? Tsara aminao ny tsy ho fantatra. Ary manana programa hafahafa ange ianao izany e! Hafahafa ahoana indray moa izany ry Mendrika a? Tsy haiko aloha fa matoa ianao mankasitraka izany ataonay izany dia mahasoa anao ilay izy. Raha fantany izany ianao dia mety ho sorena an! Sa? Tsy hoe izaho no tsy te ho fantatra fa ny fiainanareo mianaka mihitsy no deraiko satria samy tsy mifanome gidragidra amin'ny fiainana na dia izao aza ny zavatra misy. Fa ny tena nahatongavako ry Mendrika dia izao a! Inona ry Feno? Saika hiteny aminao aho hoe andao any Toamasina dia hipetraka any. Ho any Toamasina? Oh! Inona ny atao any? Fantatro fa manam-pikasana handositra ianao io ry Feno a! Sanatria amiko anefa ny hanalavitra ny reniko ry Feno. Sao dia azo resena lahatra ny reninao e! Tsy ho azonao amin'izany raha i Neny ry Feno a! Mahalala tsara izay mahasoa anay izy. Andao moa fa mety mahita fivelomana mora foana ange isika rehefa any e! Izany mba fisainanao ange ry Feno e! Tsy mba notezain'i Neny hanana hatezerana aman'olona aho fa raha tsy izany angamba dia efa teny maharary no azonao. Hay misy vahiny ato! Manahoana ianao ry tovolahy? Manahoana ianao madama? Iza moa izany ny renin-dry ry Mendrika? Eny ry Feno a! Izy kosa ry Neny no i Feno, efa fantatrao izy. Humm! Faly mahafantatra anao ry Feno. Efa fantatro tokoa ianao e! Oh ry Mendrika a! Ary ianao kay dia namafy lainga be fotsiny teo a! Tsy izany mihitsy ilay resatsika teo. Ah, somary nandainga tokoa aho mba hijereko ny fihetsikao ka. Ary dia hitako sy haiko tokoa ny ampahany momba anao tamin'iny lainga tsotra iny. Tena mba voanao indray aloha tamin'iny e. Eny e, mahery ianao ka. Tsy mety kosa anie izany nataon-dry izany ry Mendrika e. Mitsapatsapa fanahy olona fotsiny. Sady za tsy nampianatra an-dry handainga a. Azafady ry Neny a! Fa za ange tsy manam-pikasana hijanona amin'izany fa efa vonona hilaza aminy izay tena marina ihany e! Enga ry Feno, dia inona hono izato mba tena anton-dianao, hum? Nisy fisintahana kely ataoko izay ka saika hanambara taminy aho. Hay! Ka maninona anefa raha nantsoina fotsiny izy e? Azoko natao tokoa ny miantso azy fa saingy mba tsara koa ny fanatrika ramama a! Lainga izany ry Neny a! Ianao mihitsy no nahatongavany. Te hiera aminao hono izy hitondra ahy. Aa dia tahaka ny zazakely koa tianareo ka! Za ve ry Feno? Hiera amiko? Mikasa ny handeha any amorontsiraka atsinanana iny ary ny Mendrika. Dia hiaraka any izany nareo? Mino aho fa nandà izy an! Tena izay tokoa. Nambarany ihany ny tsy fahavononany ary fantatrao tsara koa. Tena izany mihitsy e! Na tsy reko aza ny resakareo dia fantatro ny antony tsy nanekeny ny fangatahanao. Fa hono hoa e! Misy anton'asa andehananao any sa dia hisintaka fotsiny araka ny teninao teo? Tsy misy anton'asa any fa dia handeha fotsiny amin'izao aloha ka. Sao dia mba hanaonao foana any ianao ry tovolahy? Aa! Fantatro ny ataoko ramama a! Mila mandamina ny saiko fotsiny aho noho ny zava-misy. Tandremo ary sao dia mikasa ny hanao ny tsy fanao any an! Fa ahoana moa izao ny momba anareo sy ity zanako ity ka? Hum? Misy fikasana hiroso amin'ny tokantrano ara-dalàna ihany ve sa. Io indrindra no antony hakako saina kely any alavidavitra any. Raha ny tokony ho izy mantsy izao an, dia ampiakarinao izy ho vadinao. Eny e, tena tsy diso ianao. Tsy misy afa-tsy mariazy no dinihako any, hoe iza no alaina vady dia oviana ary atao ahoana? Iza? Andraso aloha e! Iza no alaina vady hozy ianao teo? Sa za ve no lalodalovana? Oay, saika niteniteny foana aho marina. Aa, tsy hoe iza fa tena miasa hoa ny lohako Raneny a! Ny fomba handaminana io mariazy io tokoa no dinihako. Za mantsy no mbola tsy an'asa. Hay! Andao ary e! Dia tsy maintsy hisaraka izany tsika ry Feno a! Dia mitsodrano anao amin'izany dia ataonao izany re izahay e! Misaotra anao ramama a! Za koa mirary soa anareo. Ary toa tsy andrenesam-baovao intsony ilay renin-janakao ry Sarobidy a! Ngamba mamono telefaonina izy ry dada fa messagerie foana izy isaky ny antsoina. Hum! Dia hahita lehilahy iny ka! Tsy maintsy hitako iny na hisirika any an-davaka aza e! Manahy aho ry dada sao dia tsy ho fantatra izay misy azy a! Andramo antsoina indray hoe. Marina tokoa. Hum! Zay fa maneno ry dada a! Ie, dia ataovy main libre mba iarahana mihaino eo izay lazainy e! Allô? Feno? Manao an sarobidy? Ary tsy heno mihitsy ianao a! Efa tonga angaha? Allô? Notapahina ry dada, dia inona ny azo atao? Tena mampiakatra ny tosi-drako mihitsy ilay zalahy iny izany a! Alao hojerena any an-tranony any rangahy, zao hono izy zao ihany. Polisy no asaina mitady azy raha toa ka tsy ao. O ry Neny a! Efa tafaverina any aminy hono Feno? Hay! Ka nanao ahoana hono ny fisintahana nataony? Tsara hono ka! Fa izao ry Neny a! Mila antsika ho tonga any hono izy. Fa misy inona ry Mendrika? Tsy nambarany? Tsy nanambara izy fa tiany fotsiny hono ny hahatongavantsika any aminy. Hay! Dia alamino ary ny fotoanan-dry dia andao tsika ho any e! Ka aiza ho aiza ity ny tranony ry Mendrika? Hitan'i Neny e! Hum! Iry, iry aloha ankavanana misy zakarandan'ny drogue iry. Io vavahady mangamanga io e! Hitan'i Neny io? Ay! Ay! Ity vavahady vy ity ve? Ie. Ie, ô ry Mendrika! Angaha avy dia hiditra e! Tsy fahalalam-pomba kosa izao an! Andraso ary Neny antsoina izy ilazana fa efa eto am-bavahady isika. Ie e, vita ho azy e! Aza miantso intsony ndry! Toa efa misokatra ilay varavarana. An? Ary toa tsy feno anie no mivoaka e! Andriamanitra ô, fa loza inona ity hitako? Loza inona ry Neny a? Ka tsy hitan-dry ve io olona niara-nivoaka tamin'i Feno io e? Toa atositosiny ity Feno. Hum? Ary io tovovavy iray io toa mitazana fotsiny. Andray, natosiny Feno dia lavo. Tsy mba reniny akory fa avy dia niditra ny fiarany izy. Hafahafa izao ry Neny ka! Ndao vonjena haingana. Aa tsia a! O ry Mendrika, andao aloha re tsy hiafina fa sao dia voafatopatotra amin'izao tsika. Io fa niaro ny Feno ry Neny a! Iny fa niditra ny fiara koa ilay rangahy. Hay azo io fiara tsara tarehy be io. Humm! Ary toa mirintina be izy izany. Dray! Tsy i Gilbert ve iny mitondra fiara iny e? Hum! Tena izy. Tsy mandiso ahy ny fijeriko fa tena i Gilbert. Tsy ho afa-maina amin'izao ianao ry Zily a! Hay mbola eto ianao? Hum, efa lasa iny fa andao hiditra amin'izay ry Mendrika. Tsy maninona ve ianao ry Feno? Ah ndray ry anako, fa nisy inona e a? Fantatrao ve iny olona iny? Hay tonga nareo. Eo a, raiso ny tanako e. Ampio re izy ry Mendrika a. Ampio aho hiarina e. Andao hiditra any an-trano ary e. Ay, ay, ay. Oh, oh, kalo, oh ka kely, haka aina vetivety fotsiny eto. Ah, ka nanao ahoana? Efa tsy dia maninona? Ee. Fa misy inona ry Feno a? Iza iny ry Feno? Hay ve le le razoky teo iny, iny ny dadan'i Sarobidy, tonga teto izy nandrahona ahy. Nandrahona anao ny amin'inona e? Aa, andao aloha ho any an-trano isika dia any izy tantaraiko aminareo amin'ny antsipiriany e. Mba raharaha koa izany an! Hay ve ka izany e? Ie. Dia ahoana izany fitoriana izany? Inona moa fa efa miandry ny fiantsoana dia. Miatrika fitsarana aza amiko. Dia tsy hanambady azy izany ianao? Ataoko ahoana ary nen'i Mendrika ny haka vady an'izany a? Ka ianao no rain-janany ry Feno a! Na izany aza toa tsy mety amiko ny toetra nasehony ka. Dia efa miomàna izany fa tsy maintsy higadra izany ianao ka. Ahh. Dia aiza kosa moa ry Neny no hoe tsy maintsy migadra? Ka nahabevoka zanak'olona ry Mendrika nefa tsy hanambady azy. Izany koa ve ny an-dry dia tsy fantatra e? Sarobidy! Sarobidy! Oay, toa mendrika. Mendrika! Manahoana akia ry Sarobidy a? Ela be mihitsy a! Ela tokoa akia ry Mendrika a! Za efa tsy nieritreritra ny hahita an-dry mihitsy. Inona akia ny vaovao? Zao sahirana mivezivezy mitady asa zao akia fa tsy mahita a! Hay ve e! Za aza efa nieritreritra hoe narian'ny namako rehetra ary hadino hatramin'ny fisiako mihitsy ko! Aiza kosa e! Tsy misy an'izany ka! Tena marina akia ny fisainako a! Tsy mba za aloha e! Marina aloha izay satria ny fahitako an-dry eto tsy mihafahafa mihitsy e! Fa ny hafa kosa ambarako an-dry fa zara raha miresaka. Fa inona hono ny antony ry Sarobidy? Mety amin'izaho toy izao ngamba, tsy hitan-dry nga ity be kibo ity? Aiza koa izay be kibo eo e? Io koa ve dia tsy hitan-dry e, efa efa-bolana latsaka io izao. Fa ndry izany koa aza toa. Ka mitovy tsika izao e, ny ahy telo volana latsaka. Hay kosa! Dia iza akia no. Dadany ve? Ie. Any izy akia. Any ho any. Efa vadin-dry mihitsy ve? Aa! Mbola amin'izao aloha hatreto e! Ary ny an-dry? Mitovy ki tsika, ny akoho any ho any. Tsy maintsy ho fantatry-ndry eny ihany izy fa mba atao surprise e! Zany? Ny ahy koa zany ataoko surprise amin-dry ka. Fa ny ahy ki tsy maintsy manambady hafa tsy ekeko a! Zany an! Dadanay koa no tena marina no tsy manaiky e! Dia tsy maintsy mivady izay. Mitady hiala ilany mantsy lery. Zany! Ny andraiky izay ataony ihany ny ataony a! Tsy afaka ny hanery azy hanambady ahy. Zany ve? Andraiky ry Mendrika? Dia avela ho any fotsiny amin'izao ve izany rainjanaky ndry? Ka inona moa no azoko atao rehefa tsy sitraky ny fony ny hanambady ahy ka? Torio akia! Aiza no tsy hanaiky izy rehefa teren'ny lalàna? Ny ahy izao dia izany ny ataoko. Avelao ny tribonaly no hilaza an'izay tokony hataony raha mialangalana. Tena tsy mety amiko akia izany ry Sarobidy a! Lany vola be any aho, aleoko mijanona mangina. Fa efa tena izany tokoa ve ny aminareo e? Efa tena tsy haka vady an-dry ve izy? Tsy mbola misy resaka mariazy nenay fa dia samy amin'izao aloha kia. Mba hafa ndraiky izany e! Fa ho aiza aloha ndry ity e? Andeha hijery azy any amin'ny biraony akia. Andao ndry raha hiaraka amiko any dia mahita azy e! Aleo akia ny manaraka fa soa dia lasa aloha eo ilay surprise a! Andao hisaraka eto tsika. Veloma ndry! Veloma akia, mifankahita eny ihany e! Sarobidy. Dia mihevitra mantsy ndry fa tsy fantatro ny rain-janaky ndry ô! Iza no tsy mahalala ny momba an-dry? Efa notantarain'i Feno anay amin'ny antsipiriany ange ny momba anareo e! Na izany fikasanareo izany aza efa fantatro. Fa mampalahelo dia tian-dry miziriziry eto raha toa ka misy ny tsy mety. Manam-bola moa nareo ko. Ary toa niverina sady akia ndry ry Sarobidy? Ka tsy ao amin'ny birao fiasany ao akia izy Mendrika. Fa aiza moa ny biraony e? Itsy akaiky itsy e. Oh ry Sarobidy a! Ka tsy birao fiasany feno ve io e? Marina ny voalazan-dry, ary feno mihitsy no tadiaviko. Efa fantapantatro, tena fantatro mantsy e. Hum! Fa taiza akia no nahafantaran-dry ny aminay? Ah! Iza akia no tsy mahalala ny fiarahanareo tamintsika mbola nianatra ireny a! Ary mbola mafy tsara izany fifamatoranareo izany a! Azo lazaina ho izany aloha hatreto e! Nefa toa hivadika akia ny rasa. Fa hivadika ahoana akia? Toa tsy te hanambady ahy akia izy a! Ahoana no itenenan-dry an'izany? Ka efa impiry izay aho no nitady azy tao amin'ny biraony io fa tsy tao foana akia izy a! Ka mba mety nanao mission angamba izy ko. Ny mihaona mifanatrika aminy akia no tiako a! Ka antsoina akia izy dia amin'ny fotoana maha ho azy no andehanana raha te hihaona aminy ndry a! Sady te hahita azy. Izao ary ndry dia mitsatoka fotsiny eto ko. Ataon'i dadanay malala nianarana iny ramatoa izao fandosirany azy izao. Za koa hanampy tosika amin'ny fitoriana azy ka. Za ve kia dia hanaiky hatao kilalao fotsiny? Zany ve? Zany e! Ary ndry ve tsy mba hihetsika e? Sa vonona ny haka vady an-dry ndry an-janaky ndry? Ny ahy sarobidy a! Dia arak'ilay resaka efa nifanaovantsika aninkeo iny ihany a! Avelako hanao izay tiany izy. Ka raha tsy haka an-dry izy dia ataon-dry ahoana ny zanakareo? Oy! Tezaiko miadana eo ny ahy. Fa raha tsy madiso, iza aloha ilay izy e? Tsy mba ambaran-dry amiko ve? Za indray aloha dia tsy hilaza hoe iray ihany ange ny rain-janako sy ny azy e! Zany hoa a! Iza? Lozan-dry mibanjina ny kiboko eo fotsiny. Sarotra be akia izany a! Tsy hain-dry izy. Olona sendra nandalo dia tsy nahatanty aho dia io kiboko io no vokany. Any indray ry mendrika. Tsy nampoiziko ndriky no azon-javatra tahaka izany a! Ka izay ary no iziko. Iza moa no nanampo koa? Dia ahoana? Ka io vokatra be io ko inona indray e? Miandry izay hiporotsahany sisa. Mahita tenenina koa ki ndry ka. Andao amin'izay ry Mendrika hanatrika an'ilay fitsarana an'i Feno a! Ohatra hoe, toa variana ery ange ndry izany e! Toa tsy miomana akory? Aa ry Neny ka, tsy te ho any aho. Fa maninona e? Tsy ho re eo ihany ve izay fandehany any fa tsy handeha aho a! Hum. Aleo mahita sy mandre toy izay tantarain'ny olona ry Mendrika a! Andao! Ka efa fantatra ange ry Neny ny fiafarany any fa tsy maintsy higadra izy e! Ty ndry ty kosa a! Fa nahoana izy no hoe tsy maintsy higadra a? Ka izy ange ry Neny tsy manana ny rariny mihitsy e! Tsy maintsy miaro azy ny mpisolovavany ry Mendrika a! Mino aho. Tsy naka mpisolovava izany izy, fantany tsy maintsy hiafarany. Izany tokoa ve? Tsy naka mpisolovava izany izy? Hum! Mampalahelo ilay zanak'olona a! Hita fa mampalaheloko. Izany koa no tena mampalahina handeha ho any. Nefa na dia izany aza Andao ihany mba ho any na dia hoe haka hery azy fotsiny aza. Ndao ary Neny ary a! Raha izay no tianao. Mitsangàna eo ndry dia miomàna malaky fa sao dia tara eo. Hum, io ary ny an-dry fa toa efa manomboka. Raha toa ka efa vita ny anjaran'i Feno dia very maina aty tsika. Andao hiditra dia ho hita eo ry Neny a! Ndao e! Dre. Aiza no misy toerana ry Mendrika a? Hum, tena tsy misy intsony a! Aleo mijoro eto aoriana eto e! Tena efa tara tsika marina, nefa toa tsara fahatongavana ihany. Io, io efa mijoro io Feno. Tena anjarany izao. Ssss, aza miresaka intsony aloha Neny ka! Toa efa eo am-pandraisam-pitenenana izy izany. Efa voadiniko hatrany am-boalohany ny hihatra amiko Andriamatoa Mpitsara. Fa izao, io rangahy ho rafozako io dia olona tsy azo iaraha-monina. Efa nikasi-tanana ahy izy io. Io zanany renin-janako io koa dia tsy misy ivoasana fa mitovy tanteraka aminy. Tsy haka vady an'io zanany io aho tompoko. Sarotra ho ahy ny hiaraka miaina amin'ny karazan'olona toy izany. Ny zanako kosa vonona aho hanao izay tsy maintsy atao ho antoky ny fahavelomany raha toa ka sitrak'izy mianaka ireo izany. Ka zao Andriamatoa Mpitsara, vonona hizaka ze sazy tsy maintsy omena ahy noho izany hadisoako izany, eto am-patorana zao dia izao aho, eto any am-ponja fa zay ny sitak'izy mianaka mpitory ahy reo. Ie, aza maika hitondra am-patorana io tovolahy io nareo a! Neny a! Fa inona ity ataonao e? Avelao nareo izy! Aza manala baraka tena toy izao re ry Neny a! Maman'i Mendrika, inona koa ary ity ataonao e? Mendrika ny toetra ratsiko aho ka aa aza sakanana handray ny valiny nataoko e! Andriamatoa mpitsara ô, miangavy anao re mba hihaino azafady tompoko ô! Raha hoe tsy azo averina intsony fa tsy maintsy hoe any am-ponja io tovolahy io dia mba miangavy aho, manery anareo mihitsy aza mba alefa miaraka aminy ihany koa io rangahy mpitory azy io. Tsy iza izany fa Andriamatoa Gilbert e! Manana ny antony manokana azo anatanterahana an'izany tsy mampisalasala aho. Fantatrao moa za ry ingahy Gilbert a? Fantatrao ve za e? A? I Zery? I Zery? I Zery ve ianao? Za mihitsy ity ry Gilbert a! Fa misy inona? Rehefa fantatro fa ianao no tena miketrika ny fitoriana an'io tovolahy io dia fantatro niaraka tamin'izay koa ny tsy maintsy ho vokany. Fantatro fa tsy maintsy handresy ianao. Ary efa niomana amin'ny hiatrehako an'izao koa anefa aho ka hitsimbadika eto ny raharaha. Ataovy azonao tsara ao an-tsainao ao fa tahaka izao fitoriana nataonao an'io tovolahy io koa no hitoriako anao. Hotorianao ahoana ahy e? Fa iza moa ianao io? Aza tapahanao ny teniko e! Tsy mety maka vadin'ny zanakao izy. Nitorianao izy ka nahomby ianao. Resy izy ka ho any am-ponja. Ka mitovy ihany. Ianao koa tsy nety naka vady ahy. Za anefa mbola tsy ampy taona fony habevoka anao. Nandositra ianao ary tsy nanampy na dia ariary aza tamin'ny famelomana ny zanako. Soa anefa fa notsimbinin'Andriamanitra ka veloko soamatsara io menaky ny aiko tsy nasianao sira io. Noho izany, izao ankehitriny izao ry ingahy mpitsara dia afa-tory koa io. Giazo avy hatrany. Germaine. Aza menomenona amin'i Germaine eo e! Taloha ny angavy tsy renonao. Avonavona nasetrinao ny talaohako. Ô ry Neny a! Fa tsy lera Gilbert ve ity miditra ny tokotanintsika ity e? Gilbert Dadandria ve? Eh eh! Dada angaha no betsaka any. Ianao moa izany ny raiko? Miala tsiny aho ramose fa tsy mba nisy teo amin'ny fiainako izany fanononana dada izany. Tsy mba nanonona an'izany mihitsy aho. Ny hoe neny ihany no mba malama ato am-bavako. Eny ry Mendrika, za ny rainao. Tsy azoko lavina ireo taratasy maro tanaty saron'ankarona izay noterezin-dRamatoa Razery reninao ireo. Nanenina tamin'ny nataoko aho ka hanondro izay tsy vitako taminao ankehitriny e. Ok amin'izao Andriamatoa Gilbert a! Mahavelona ahy ny karamako sy ny fanampian'i Neny ahy. Hum! Fa dia nahoana loatra ry Mendrika? Tena mankasitraka an'izany tenin-janako izany aho Andriamatoa Gilbert a! Tsy ilaiko, tsy ilainay ny fanampiana avy any aminao e! Ambarako anao fa mpampivelona tahaka ahy izy io, vao avy navita ny fianarana izy izao. Hitako ny fomba fiasany, hitan'ireo mpiara-miasa amiko koa fa mahay lavitra noho izaho izy. Ô ry Zery a, zanako ange io e! Ekeko izany ary tsy azoko fafana e! Ny fanampianao kosa, tazomy ihany ho anao. Velomy ny zafikelinao satria nadoboko any am-ponja ny rainy. Mifona aminareo re ahy e! Tsy mitana alahelo aminao anie izahay e! Ny tokony hataonao izao an, dia ny manao izay hanamaivanana ny saziny feno na ny manafoana an'izany tanteraka mihitsy aza. Ka izy iny ne didim-pitsarana efa mivoaka Razery ka tsy azo ahemotra intsony e! Toetrako taloha ny manao kolikoly noho ny fananako vola be. Tsy hanao an'izany intsony kosa aho ankehitriny e! Ao fa hamangy azy matetika aho. Ho vonona aho ny hametra-pihavanana aminy rehefa mahavita ny saziny izy e. Dia izay maha-devolana ny sainao aminy re atao e! Hanao ny anao. Raha ny aminay mianaka kosa, avelao izay mba hiaina ny fiainana efa milamina hatramin'izay e! Mendrika, tiako raha mba ho reko ny vavanao miantso ahy hoe Dada. Efa tsy nisy teo amin'ny fiainako izany ry Ingahy Gilbert ka aleoko tsy misy ary tsy hisy mihitsy a! Allô? Izy mihitsy ity ka! Tsy ao an-tranony? Tsy hita? Aa! Tsy nandositra izy fa tsy maintsy ho hita e! Aza manahy fa hanampy anareo aho amin'ny hazahoana azy. Eny ary e! Tsy misy fisaorana tompoko. Fa iza no niantso an'i Neny teo? Ny polisy ry Mendrika. Mitady an'ity olona tsy valahara ity ry zareo. Ô Razily a! Mandehana ianao mitolo-tena any amin'ny polisy izao dia izao. Hum, haninona any aho? Mandehana mandray ny vokatry ny nataonao e! Moa tsy tahaka izao koa moa no nataonao tamin'ny rain-jafikelinao? Miomàna fa fonja ny miandry anao ao. Dia tena notorianao tokoa ve aho Razery e? Mandehana hoa zao fa sao dia miitatra eo ny sazinao an! Allô? Ie, izy indrindra ity ka! Marina ve? Oay, faly be za! Ao fa ho avy any Neny hitsena anao e! Za tsy afaka fa miandry ato. Efa hoe tsy afaka hoa, zay fotsiny. Tonga aty ianao mahalala ny antony. Iza akia izany? Ô ry Neny a! Nivoaka ny fonja hoe feno. Marina ve izany ry Mendrika? Mandeha any ianao mitsena azy any raha afaka e! Ah! Isaorana aloha ny avo e! Andraso fa hiomana kely fotsiny aho dia handeha e! Misy mampaneno sonnerie za fa aleo aloha jereko vetivety e! Iza izany ô? Oay! Ee, manao ahoana Neny Mendrika? Ô ry Mendrika! I Feno e! Ha! Tonga soa! Mandrosoa ianao ry Feno a! Ee, eny ry Neny Mendrika a! Fa aiza i Mendrika? Ao izy fa mandroso ianao, mandrosoa! Ie. Feno! Mendrika! Fa ahoana izao an? Izao e! Io, io ny zanatsika. An? Fa teraka oviana ianao? Omaly io no teraka ry Feno a! Androany maraina izao izaho no nikasa hilaza aminao an'izany vaovao mahafaly izany. Nefa hay moa ianao efa tonga ka isaorana an'Andriamanitra. Oay! Andray izany hafaliako e! Fahasoavan-dehibe izao e! Sady nivoaka ny fonja no nahazo menaky ny aina. Lasa vavy a! Dia iza ny anarany? Vavy kely ry Feno a! Ny anarany kosa mbola iarahantsika mijery. Vavy kely tahaka ny reniny. Oay, tsara izany. Nefa na tsy miandry azy ianao dia izay anarana omenao azy eo dia tsara amiko daholo e! Aleo ihany iarahana ry Feno a! Fa izao, arahabaina aloha ianao fa afaka soamantsara e! Misaotra fa saingy. Saingy ahoana e? Tsy mbola afaka tena afaka akory ry izy mianaka. Hazavao kely ry Feno fa tsy azoko an! Tsy haiko izay zava-nisy fa nisy taratasy tonga fotsiny avy any amin'ny fitsarana fa hoe afaka mivoaka ny fonja fa tsy mahazo mivoaka ny faritra. Hay kosa! Dia inona izany no ataonao? Inona moa fa dia mijanona any amiko aho izany ko! Ka tsy mbola tany an-tranonao izany ianao io? Tany aho no nivantana fa rehefa mba avy nijerijery tao dia zao zao tonga aty aminareo zao eh! Dia handeha hiverina any indray rehefa avy eo. Aa misakafo izany aloha ianao vao mandeha e! Za mantsy hamonjy asa a! Ilaozako eo aloha nareo e! Eny ary e! Fa inona mbola andehananao aty an-tranonay ry Feno a? Moa handatsa ve ianao io? Handatsa anao amin'inona moa ary sarobidy a? Te hiseho amiko ianao fa afaka tany am-pigadrana? Iza niteny taminao fa hoe afaka? Ka io ianao tonga aty eto io ka! Hiseho fa afaka ary handatsa fa anjaran'ny raiko indray ny monina any an-tranomaizina. Ô ry sarobidy a! Tsy misy misaina an'izany teninao izany mihitsy eo. Hita fa izany e! Ratsy saina. Iza no ratsy saina an? Nareo ka iza indray? An? Izay iza? Nareo sy iny Razery mpampivelon-doza iny, ao anatin'izany koa kiala mendrika. Tsy namela anareo mihitsy raha tsy nidoboka any am-ponja ny raiko. Sarobidy a! Aza manao ranomaso manafo-keloka eo moa ianao e! Aza manamelok'olona, aza manamari-tena koa. Aoka ny lalàna no hitsara. Samy mizaka an'izay vokatry ny nafafiny ny tsirairay. Nareo mianaka ihany no nanizingizina fa tsy maintsy miditra am-ponja aho, ary dia niditra tokoa moa izany. Nisy nanameloka anareo ve? An? Raha amin'ny olona mantsy ny maharary dia tsy mampaninona anareo fa rehefa mby an-koditra vao mandre manaintaina nareo an! Lasa ianao mandeha any ry Feno a! An, za aloha tsy handeha e! F'inona no tianao hahatongavana e? An? Tranonay ity, tsy misy anjara fanananao ato na ny iray aza! Ny tiako hahatongavana hoy ianao teo? Tsy inona fa ny hanova ny toe-tsainao, ny toe-tsainareo, dia ny toe-tsainao sy ny an'ny rainao izany. Mba fantatrao moa fa tsy maintsy hanam-paharetana ireo vola be anareo ireo? Nieritreritra ny tsy ho tratry ny aloka mantsy nareo a! Efa manomboka sahady izao ilay aloka koa hanaloka anareo. Mba ajanony amin'izay ity vava be tsy ampiheverana ity ry sarobidy a! Marenina ve ianao e? Lasa hoa ianao mivoaka! Tsy misy anjara fananako hoy ianao teo. Tsoriko aminao anefa fa tena misy anjarako mihitsy ato. Misy sombin'ny aiko ato. Iza no andrasanao hamelona an'io zaza io an? Ny rainao any am-ponja sa vitanao rery? Vitako ny ahy e! Laza hoa ianao! Za mba toe-tsainao e! Aza be am-po tsy ampiheverina re ry sarobidy a! Reo tovovavy maro mizaka kitra rery ny lozan'ny rain-janany aza efa tsy fidiny. Ianao indray ity no miseho hahavita rery ny fiainanao. Aza sarotra alai-nify fa sao dia ho sosony eo e! Nefa moa raha izany no fantatrao fa mety, tsy maninona, andeha! Mandehana e! Lehilahy tsy misy ilana azy ianao, tsy misaina tsy. Samy tsy misaina na izaho na ny rainao re ry sarobidy a! Mitovy ny nataonay. Tsy mila mahita anao eto aho, ndany ianao mandeha hoa! Eny e! Andeha fa mba mitanisa ny asa ratsy vitanay aloha. Za sy ny rainao samy mpanao ratsy e! Fa ny rainao nefa no tena ratsy kokoa noho izaho. Miala! Mandehana ho any amin'ny tsy hitako any! Nahabevoka zazavavy tsy ampy taona ny rainao dia nidoboka. Tsy za no nampidoboka azy an! Veloma ianao e! Oay! Saika hadinoko. Inona indray? Mbola misy inona? Zao ry sarobidy kelin'ny foko a! Ny zanako an! Tsy maintsy omenao alalana hifandray amiko io zanako io. Andao amin'izay ry Mendrika hamonjy asa a! F'inona foana ary nataon-dry ato e? An? Ho avy ary Neny a! Eh! Lasa fa hitan-dry ny lalana a! Andray! Sarobidy! Manahoana ianao ry Mama Razery a? Manahoana Sarobidy? To tonga vao maraina, fa inona aloha izato anton-dianao an? Raha sitrakao ry Mama Razery dia manan-dresaka lehibe hambara aminareo aho. Aminareo mihitsy manko e! Raha tsy mahadiso dia mba miangavy re aho, meteza hihaino ahy minitra vitsivitsy. Ahoana re izany e? Za nefa ity hamonjy asa a! Mba miangavy re ry Mama Razery a! Ah, andao ary fa tsy maninona e! Andao, mandrosoa hatrany. Sa resaka mety ho vita eto ihany? Tiako aloha raha mba any an-trano e! Tiako hanatrika koa i Mendrika raha raha ao izy. Andao ary e! Ô ry Mendrika a! Fa aiza ndry izany e? Fa nga tsy nandeha indray Neny e? Oay! Sarobidy! Manahoana akia? Tonga soa aty aminay. Dia inona ny vaovao an-dry? Manan-dresaka tao amintsika hono izy ry Mendrika a! Izany. Efa tery am-bavahady anie nifanena taminy e! Dia niangaviany mba hiverina ka dia izao. Ie, dia mahazahoa toerana ary ndry ry Sarobidy a! Ao, ho ety ny resak'ndry fa mihaino izahay e! Inona ary ity ry Sarobidy a! Ambarao re izay resaka tian-dry atao fa aza be ranomaso e! Eny tokoa ry Sarobidy a! Mitenena akia fa tsy hahavita n'inon'inona io a! Eny ary e! Misaotra anareo aho nandray sy nanaiky nihaino ahy. Voalohany aloha dia mifona aminareo amin'ny anaran'i Dada noho ny hadalana nataony ka nahatonga azy any am-ponja amin'izao fotoana izao. Aa raha mikasika an'iny tantara iny ry Sarobidy dia tsy misy mitana alahelo aminy fa lalàna no tompon'ny fahefana. Eny e, fantatro izany fa saingy zavatra hafa mihitsy no nahatongavako. Hay, mihaino anao ary izahay e! Te hihavana aminareo araka izay tena izy ary izy mianaka. Fantatrao ry Mama Razery fa mbola kely aho dia nilaozan'ny reniko any amin'ny faritsy Mifoty. Ka raha sitrakao re aho, azo omena tsiny raha mba mangataka anao ho solon-dreniko ka hiantsoako anao hoe Neny tahaka ny antsoin'i Mendrika anao. Ary izao koa ry Mendrika a! Efa iray ihany ry antsika ka tiako ny hifampitondra antsika toy ny mpirahavavy iray tampona dia samy manana ny renintsika azy isika. O ry Sarobidy a! Efa fantatro hatry ny fahakely anie ndry e! Na ny renin-dry koa aza dia haiko tsara mihitsy. Za zao mihitsy aza no nampiteraka azy fony izy nety zaza-ndry. Mbola mpianatra nanao stage aho tamin'izany. Tsy manenjika maty aho akory fa saika tsy nety izy nony nandre hoe za mpampivelona tonga tamin'ny fotoana nihetsehan'ny zaza tao an-kibony dia ndry izany. Saika tsy nety ahoana ry Neny Razery? Fantany tsara mantsy ny momba azy Gilbert rainao e! Mpampivelona anefa aho ka tsy mba nanana saina hanimba ny hasin'ny asako. Fa zao e, tantara sy resaka lava be zany fa raha ny fiangavian-dry teo an, dia tsoriko amin-dry ry sarobidy fa natao ho havan'ny olon-drehetra izahay mantsy e! Tsy mandray an-dry na ny rain-dry ho fahavalo izahay, aza manana ihany amin'izany an! Misaotra anareo aho. Raha sitrakareo dia aoka mba hamihana anao ary Neny a! Ay, avia ary ny zanako e! Ao, dia ajanony ity ranomaso be ity e! Mifalia fa sao dia miova zavatra hafa eo indray ka ho sarotra a! Sarobidy, mpirahavavy akia tsika, dia hafaliana ho ahy koa ny mandray an-dry. Feno manomboka androany ny maha isika antsika satria tsy mba nanan-drahavavy nifampizarana fiainana isika hatramin'izay. Andray kosa e! Tsy mba miandry ampandrosoana akory ity nareo vao miditra fa avy hatrany dia misosososo tahaka ny vinanto tsy mandre fosa. Iza izany ry Mendrika a? Vinanto tsy mahare fosa hono ry Neny a! Hay kosa dia efa vinanto an! Ohatray. Sarobidy, fa ahoana izao? Tsy misy ahoana sy ahoana izany ry Feno fa mandrosoa dia mazahoa toerana a! Ka, ka tsy, tsy, tsy azoko ka! Maninona aty ianao ry Sarobidy a? Mampihomehy ahy koa ity ianao ko! Ianao koa mba haninona aty ry Feno a? Eh eh! Mazahoa toerana daholo aloha fa za anie no anton'izao fihaonana izao e! Fa misy inona tokoa ry Neny a? Sao dia mbola misy saronan-karona hafa koboninao koa any? Mangina hoa! Samia mahazo toerana daholo. Ieny ary e. Nantsoiko avy eto ianao ry Feno a. Ie. Sarobidy moa efa hatry ny omaly no tonga teto ka tsy navelako nody dia io hitanao eto io izy. Zava-dehibe ny nentiny teto aminay ry Feno a. Ary eto koa dia mbola miandry vahiny hafa koa tsika e. Ka samia aloha miandry am-pitoniana. Vahiny iza no andrasantsika ry Neny a? Neny tokoa, iza ny andrasana? E! Aza mba be vazivazy ohatran'io kosa aloha ry maman'i Mendrika a! Aza maika e! Rehefa tonga eo izy dia hitanareo. Fa zao aloha e! Ah! Jereo fa misy olona mampaneno sonnerie izany ry Mendrika a! Ah! Tena vahiny tokoa ity andrasantsika a! Oay! Dada! Manonofy ve za sa tena fahitana izao manoloana izao e? Dadan'i Sarobidy, Andriamatoa Gilbert. Ie, za tokoa ty ry Sarobidy a! Zarainao. Hazavao aloha fa tsy azoko e! Fa ahoana ny hahatongavanao eto? Moa tsy tokony ho any am-ponja ve ianao? Ok izao fa za no manome fanazavana mikasika an'izay rehetra miseho e! Aza miteny ianao Gilbert a! Eny e, ka eto re ny fanazavanao ry Zery a! Nanao ny tsy tokony atao tokoa ary izy telodahy a! Niangaviako ny fitsarana mba hanamaivana ny sazy izay tokony ho efain-dRazily. Tsy mbola afaka izy io fa saingy nahazo fahafahana vonjimaika ihany e! Tahaka ny an'i Feno. Nafeniko anareo izany fa za le niala teto omaly iny anie le hoe andeha hamonjy asa iny a! Tsy taiza akory fa niresaka taminy tany am-ponja e! Hay ve e! Mbola hiverina any izy io. Ny fitsarana moa no tompon'ny teny farany momba azy fa zahay kosa na inona na inona fandehan'ny sazy a izay ho zakainy dia nifanome toky fa hiaraka hanorina fiainana vaovao re e! An! Fa fiainana vaovao ahoana ry Neny a? Eny tokoa, fiainana, fiainana inona? Zany koa ve dia tsy azonareo ry izy roavavy a! Raha azoko tsara zany ry Neny Razery hivady nareo e! Voalazanao re ry Feno a! Mahafinaritra koa izany e! Dia miandry ny fahavitan'ny sazy rehetra fotsiny izahay e! Avy eo dia miroso ny ara-dalàna nikambananay na ara-panjakana izany na ara-pinoana. Oay! Faly be aho! Tongava soa izany andro izany e! Tsy andriko izay hahatongavan'izany fotoana izany. Fa izao koa ny zava-baovao ambarako anareo e! Fanampin'izay voalazako teo izay. Fa mbola misy inona indray ry Ramatoa Razery? Aa, mikasika ny zanakareo ry izy roa vavy a! Maninona? Rehefa migadona izay andro tsara izay an! Dia maninona? Dia ampiarahana misoratra any amin'ny commune ny fanangananay ireo zaza anankiroa ireo. Izany? Izany hoe hosoratanay amin'ny anaranay izy mianadahy kely. Tsy iza fa i Fenosoa Mendrika sy Fenosoa Sarobidy. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao tamin'ity herinandro ity. Ilay sary ho nankaron-dRazery. Tantara mitohy. Nosoratan'i Randriamitosy Jean Bosco. Ireo namelona ny tantara, Nicole, Neomy, Daniela. Niaraka tamin'i Alain sy Gaston. Mpandray feo. Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa.